Kolo FM manolotra ho anao Tavela ny fanahiko. Tantara nosoratan'i Nomena Fandresena. Hovelomin'i Faly, Rakoto, sy Neige. Miaraka amin'i Sofaniry, Louise Ravelosoa, Niravo. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Sarika! Sarika! Ho avy e! Ahoana izay ry dada? Hum! Hum! Fa iza ilay tovolahy nanatitra anao teo ambavahady teo iny? Tazako tsara anie nareo teo e, tena tazako. Aa! Inona re no havaliko an'i dada e? Andraso fa hitako. Namaky fotsiny re iny ry dada, mpiara-mihira aminay ao amin'ny chorale ao e. Hum. Dia tsy maintsy hoe mifanatitra hatrany ambavahady mihitsy izany ry chorale mianakavy e? Ka, ka somary taraiky be ange vao nirava ny répétition anay dia tsy nahatokana ahy e. Taraiky aho taraiky. Izay no antony re ry dada a. Ty laingako marina. Hay ve? Enga anie ka tsy ny tovolahy mifanadala aminao iny. Sao mantsy ka ho afa-baraka amin'i Eric eo aho dia miteny aminao aho izay. Aza manahy re ianao ry dada a. Hum. Neny ô! Avia vetivety ange ianao azafady fa misy zava-dehibe resahako anao e! Fa ahoana izay anaka? Mipetraha mihitsy aloha Neny e! Neny ve mitsangana dia ahoana ary ny hiresahako an'izany? Ka eto ary ny resakao fa mihaino anao aho. Humm, fantatrao tsara moa i Andry mpitendry zava-maneno ao am-piangonantsika iny e? Ie, fantatro tsara izy fa ahoana? Humm, mifankatia izahay ry Neny a! An? Ahoana tsara hoe e? Dia ahoana raha fantatry ny rainao izany? Efa namepetra tsara ange ny rainao fa i Eric ihany no vadinao e! Ka tena tiako ange ry Neny i Andry e! Henoy kely ange fa ho tantaraiko anao ny fomba nifankatiavanay e! Tantarao ary e! Dia izay sy izay ry Neny a! Mikasa hivady mihitsy izay satria izay ny voadiny. Hay ve izany e! Raha i Andry aloha an, tena laniko tsara mihitsy na toetra na endrika. Fa ny rainao no asa izay heviny e. Ary maninona moa raha resahanao an'i Dada momba an'i Andry? Sao dia mba hanaiky ny fifankatiavanay ihany manko izy, dia hajanona any ny momba an'izany Eric Eric izany. Mety izany akia. Ao ary fa raha alina ihany dia resahako io. Waouh! Misaotra re ry Neny a! Sambatra ange za manana anao e! Asiako an'ilay fitaovana kely andrenesana resaka ireny ao amin'ny efitranon'i Dada sy Neny avy eo. Hum. Andao amin'izay ry Nivo atory fa tena efa alina ange izao andro izao e. Fa mba misy resaka kely tiako atao aminao aloha e. Fa resaka inona indray izany e? Za ange efa tena te hatory be fa reraka mihitsy aho io e. Fa zao aho Ravelo a. Fa maninona hoa sariaka raha avelantsika hisafidy izay tiany e? Fa tsy hoe terentsika fotsiny izy hanambady izay olona mety tsy ho tiany akory. Eny e, tena marina mihitsy izany lazainao izany reniny a! Saingy mino aho fa tsaroanao tsara moa tsika le sahirana be taloha iny a! Tena sahirana ange tsika e! Dia inona no idiran'izany? Henoy tsara aloha e! Tao anaty fahasahiranana tanteraka manko tsika e! Dia nindrana vola be tamin'i Eric aho. Ah! Eny moa! Nindrana vola be hoe ianao Ravelo? Ah, tsy nolazaiko anao izany e! Zao vao aborako aminao zao ny tena marina. Ka lazao haingana ary e! Ah, zao no izy e! Hein? Herintaona lasa izay dia nindrana vola 50 tapitrisa ariary tamin'i Eric aho. Tsy nety anefa ilay afera nanaovako azy ka banky aho ary tsy tafaverina ny volany. Tezitra mafy izy ka saika nogadrainy aho ramatoa ity a! Dia ahoana? Tohizo e! Henoy anefa ohatran'izao ny resakay tamin'izany e! Hoe ahoana izany? Mba tantarao kely hoe Ravelo? Tena aza gadraina re aho Monsieur Eric a! Hitady hevitra hamerenako ny volanao e! Humm! Tsy maintsy migadra ianao satria tena tsy ho tafaverinao mihitsy iny volako 50 tapitrisa ariary iny. Monsieur Eric a! Aza mba atao an'izany moa e! Inona ary no azo ataonao hifanarahantsika e? Zao a! Eny Monsieur Eric. Misy fifanarahana vaovao ity, raha ohatra hoe mety aminao, dia ho afoiko anao any manontolo iny trosako iny. Hay! Ka vonona aho ny hanatanteraka azy ka! Raha ohatra hoe ka mety ho vitako an! Henoy tsara ary aho an! Eny Monsieur Eric. Zao ilay izy Ravelo a! Tena tiako iny zanakao vavy atao hoe Sariaka iny raha hoe omena ho vadiko. Raha manaiky ho vadiko izy a! Dia afoiko daholo ny trosako any aminao ary mbola omeko 50 tapitrisa ariary indray aza ianao hanavotanao ny fiainanao. Fa izany hoe. Aleo hiresaka aminy ary aho fa mety izany e. Aa aza tapahanao aloha ny teniko e. Fa raha tsy manaiky kosa izy dia na ianao maty na ianao higadra mandra-pahafatinao. Dia izay sy izay Ranivo no resakay tamin'izany e. Dia ataovy eo aminao ary ny toerako e. Hay ve rainy ka nisy an'izany nefa dia nafeninao ahy e? Ka izay ny antony nahatonga an'i Sariaka tsy maintsy atao vadiny e! Fa maninona anefa raha aloha any izany volana izany e? Ataoko ity ny volantsika any amin'ny banky aza izao efa mahatratra 350 tapitrisa ariary e! Ka vao haingana mihitsy aho no niresaka azy momba an'izay fa tsy nety izy e! Ohatran'izao ny resakay tamin'izany. Inona no tena tianao hatongavana Ravelo a? Tsy izany fa izao Monsieur Eric a! Efa mba nahangom-bola ihany hoa izay e! Ka nanatona anao fa honerako avo roa heny ny volanao. I Sariaka mantsy ohatran'ny mbola tsy vonona hanambady a! Oay letia hein! Ampahafiry ny volako rangaha izay volanao any a! Ny ahy rehefa fifanarahana dia tsy maintsy tanterahana. Raha tsy lasa vadiko Sariaka dia misokatra ho anao ny varavaran'ny fasana. Zay fa lasa e! Dia zay no niteny ramatoa ty a! Ka manamafy ny aiko aho. Tsy hitako intsony izay azo atao fa dia mila ho vaky mihitsy ny lohako e! Maraina indray ity ny andro. Ary efa mifoha ary ve izay sariaka? Andraso hoe jereko any an-dakozia any. Hay ve neny efa mifoha koa e? Za efa mikarakara sakafo ato an-dakozia. Bonjour aloha e. Manahoana re? Neny a, aza tantaraina amiko intsony ny resakareo sy Dadaly iny fa efa reko daholo. Fa maninona ianao no mihaino resak'olon-dehibe toy izany e? Ary ianao ity tsy mahalala fomba a! Izany angaha no nampianarina ianao? Tena mifona aho Neny a! Mba te haheno ny valin-tenin'i Dada momba anay sy Andry aho. Kanjo tsiambaratelony indray no henoko. Dia ahoana ny hevitrao? Tsy manameloka an'i Dada aho e! Taiza moa ny toerana nisy antsika mianaka raha nigadra na maty teo i Dada? Dia ahoana izany ny momba anao sy Andry? Sa. Tena tiako sy mamin'ny foko tokoa i Andry saingy tsy anjara angamba ny anay e! Na izaho koa aza ange tena mankasitraka ny fiarahanareo e! Satria tena maniry azy iny ho vinatolahiko mihitsy aho. Nefa dia tsy mba nolazainao an'i Dada akory ny momba azy. Toa resaka hafa indray no resahanareo. Ka tsy izany ange akia fa mandehana aloha jereo fa misy mandondona vao maraina ao ambany ao izany e! Eny ary e! Manahoana tompoko ô? Ah, ah, salama ndry. Mhm. Aza atao an'izany tompoko tompoko izany fa ataovy hoe Erika fotsiny ry manjakely a. Ah, ka afaka mandroso ve aloha za e? Mandrosoa ary e. Mhm. Dia efa vonona tsara izany ndry amin'ilay mariazintsika tsy ho ela io e? Maninona tsara? Zany ko. Fa mariazintsika ahoana? Ohatry e! Fa nga mbola tsy nolazain'ny rainao zany ka? Aa! Dadanay mbola tsy niteny an'izany an! Sao dia mba misangy ary ianao ramose a! Humm, tsy misangy mihitsy aho fa ianao no tena tsara vintana be ka! Tsara vintana ahoana koa fa tsy azoko? Zao ary ka henoy tsara ahy e! Anisan'ny mpanan-karena sy mpanefefo eto Madagasikara ny tenako, za Eric. Ary mbola tsy manambady ka ianao nge no safidiako alaiko vady ry sariaka e! Fa maninona zany no tsy maintsy hoe za? Ka zay ny antony nilazako teo hoe enao le tsara vitana be indrindra. Zao ramose a! Za tsy mitady olona mpanakarena fa efa ampy ahy ze harenan-dray aman-dreniko ary tsy lehilahy toa anao zao koa no tiako e! A! Maninona tsara hoe ry kala kely ty? Amiko! Mila miresaka amin'ny rainao aho zao dia zao! Lasa ianao mandeha any dia asaivo maka aty izy, haingana! Hum, mety ity izany ilay atao hoe Eric. Masiaka ohatran'ny biby marina. Sady ny masony menamena be mampatahotra. Ary haingana ianao f'inona mbola mampidorororo anao ao e! Lazao izy hoe mitady anao ao Monsieur Eric hoe haingana ianao! Lasa ary aho e! Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Tavela ny fanahiko. Tantara nosoratan'i Nomena Fandresena. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Neige. Niaraka tamin'i Sofaniry, Louise Ravelosoa, Niravo. Nandray feo, Sandra Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.